Radio ben tananatana rivinin la arana fain la lora valmanan samano fanambianarna natana riv fan meraba mpitiavana ny olona izay manatrika miaina izao fotoana izao ary dia misaotra an'Andriamanitra mbola manana fotoana mba azahoana mitafatafa amin'ny vahoaka izany mampita ny hafatra rehefa tafaverina tany Afrika Atsimo ahako dia nahita ny zavatra mampalahelo mahontsa ny foko teto Antananarivo renivohitra mahatsiary hoe nahita ny soa tany amin'ny hafa tany ny soa fianatra ka dia nanapa-kevitra mihitsy aho hoe aleo milatsaka ho mpitarika aleo milatsaka ho môdely satria ohatra mba tsirariny loatra mahita hoe renivohitra Antananarivo ve dia any ankelakelatra anany miainao anatin'ny aizina ny loto moa dia tena mahamenatra ao koa ireo zavatra fiainana andavanandro toy ny toilety ny dosy ny passa dia tena tsy ampy mihitsy ary tena mbola gaga ry nahitan'ireto daba mavomavo be dehibe hoe rano nytovozina amin'ireny lava be mihitsy misy miteny tamiko hoe amin'ny roa maraina ary dia efa milahatra ireny hitako hoe mba tsirariny loatra nefa kosa tonga zao ny fotoana tsy mikritika fotsiny atao fa afaka mandray anjara amin'ny fampandrosoana dia tapa-kevitra fa hilatsaka ary vo mainka ary nanetsika ny ampoky hoe say aho manao fanampy anarina an'Antananarivo renivohitra miaraka tsika rehetra misy paikady efatra izay hitako hoe tena goavana ny voalohany a ny fitarihana izay ataontsika hoe leadership betsaka nefa nianatra momba an'izy ireny fa nifampiarana azy sisa ny faharoa ny fitantanana Antananarivo araka ny kabarina ataoko tamin'ny fiandohana dia azo taontsika amin'ny fahamarinana sy ny mangarahara ary n'iza n'iza vahoaka mangetaheta tahijery izany dia raisina tanandroa mihitsy ary raha misy torohevitra koa moa dia vao mainka mahafaly tokoa izany ny fahatelo ny fahaizana miara-miasa amin'ny mpamatsy vola eto an-toerana aloha voalohany ary mainka moa fa ny avain'ny velany izay atsontsika hoe PPP partenariat publika privé ny fahaefatra izay iriko indrindra hoe tena ain'ny malagasy ty ary dia ho ampiaritsika mpitiavana tokoa ary ampanetreteny dia ny fifampitsinjovana eo amin'ny vahoaka samy vahoaka ary eo amin'ny vahoaka sy ny mpitantana dia hitako hoe mahafinaritra be ny manao izany ny riko mafy dia zao hoe mba ho hita amin'ny vahoaka tsiraray avy isamaraina mandritry ny tontolony androny dia mba hoe miaina mpifaliana sy mpiampiadanana rehefa tanteraka angamba andireo zavatra ireo amin'ny fomba tsotra tsy asarotina mihitsy amin'ny fomba tsotra dia hitako hoe iova tsy kelikely a ary dia izay indrindra ny iriny mba ho tanteraka eto Antananarivo renivohitra dia mba ho môdely sy ho filamatra Antananarivo vehivavy malagasy nge manamba maha izy azy ihany indrindra ao anatin'ny zavatra mikorotana sy tsy milamina dia fantatra hoe ny toetsaina vehivavy malagasy a ny herimpony ny vehivavy malagasy a dia tena anisako hoe mahalamina ny zavatra rehetra nefa koa tsy midiky izany hoe tsy mila anareo lehilahy izahay ao anatin'ny soratra masina hoe ny lany lohan'ny vavy ka mainka moa ve mivadiko ange efa be ny tananana Antananarivo e avy eo nanao filoham-pirenena ary navita betsaka midiky izany fa izay mivady dia niasa niaraka foana hatramin'izay ary nitondra fahombiazana tokoa ary izay indrindra ary mbola anaovako antso ho an'izay rehetra mbola mahalana fo feno fitiavana mahalala tanana aloantsika re hiara hiasa daholy satria fireneny ti areniny tya nefa koa renivohitra Antananarivo a dia mba tiatsika atao mamiratra indray mba hiseho indray ny asin'ny Madagasikara tongava amin'ny fidy entany manodidina anao fa tsy ataoko latsa-danja mihoatra noho ny olona ny velany anatin'ny renivohitra ny vahoaka malagasy ny vahoaka Antananarivo fidio ny laharana fahaenina fa tsy anenina ary efa mbetiteniko mandrakariva izay
satria tsaroko hoe adidika ao anatrehan'Andriamanitra sy ny firenena mitarika amin'ny vahoaka malagasy amin'ny lalana tsara. Dia misy matoky aho fa ny finoana koa dia rahana hasa, ary ny finoana rahana asa dia tena zava-tso tokoa. Aza mba kivikivy zany, aza misalasala fa tsy anenina ianao rehefa mifidy any enina. Hoy neny Lalao Ravalomanana. Fidioben ny tanàna n'Antananarivo neny laharana fahaenina. Lalao Ravalomanana, samanao fanambianarana n'Antananarivo.